Dia nanao fanambarana ihany koa ny KMD na ny komity manohana ny demokrasia izay tarihan'ny Ravelo San Louis de Gonzague fa mivoana tanteraka amin'ny lalam-panorenana ny zavatra hitondrana ny firenena ankehitriny araka ny fahitany azy, fananekanana fotsiny aloha ny entiny fa tsy misy sosokevitra. Fahitanay eo anatin'ny KMD na sy ny tokotany fa dia raharaha firenena amin'izao fotoana izao a, dia efa tsisy intsony rehefa mivoana amin'ny lalam-panorenana milaza fa ny fafahana maneho hevitra sy ny fafahana amin'ny teny, izany hoe ny figerenany lay iverenany ilay fitondrana ao anatin'ny jadona, izay ny zavatra hita taratra raha reny fandaninany code communication zay natao teny amin'ny assemblée reny, satria na dia ireo solombavam-bahoaka azy efa tokony atsapa fa ny vahoaka no nanendry azy ireo, ny fidy azy ireo a tao anatin'ny demokrasia na ny fifidianana. Kanefa amin'izao fotoana izao dia ny fanampenam-bava ny vahoaka tsy ny mpanao gazety ihany a, tena miaro ny mpanao gazety izahay ary miaraka amin'ny mpanao gazety amin'ny tolona taona a, satria fanaovana tsinotsinona ny malagasy, fanampenam-bava ny malagasy, izay zavatra atao amin'izao vanim-potoana izao.